Vaovao mahafaly ho anao ity! Vavaka sy tsodrano ho an'ny taona 2026 iarahana amin'ny Pasteur Tojo Ranaivoarimanana mivady. Ny alahady fahavalon'ny volana martsa ao amin'ny Gymnase Couvert Mahamasina. Amin'ny 9 ora ny maraina ary amin'ny 2 ora kosa ny hariva. Ie, mbola tsy tara mihitsy ianao raha izao ny handray tsodrano amin'ity taona 2026 ity. Araka ny lohahevitra izay hoentin'izareo amin'io fotoana io hoe raha misy kasainao atao dia ho tanterahana aminao izany. Aza adino ihany koa nefa fa sady fankalazana ny faha 15 taonan'ny fiangonana New Life Church io fotoana lehibe io. Koa nasain'izy ireo manokana hitondra fiderana amin'izany koa i Botikely. Ho anao mpanaraka tsy tapaka ny fandaharana Fiainam-baovao dia fotoana manokana io ahitanao sy andraisanao kasika mivantana amin'ny mpanompon'Andriamanitra Pasteur Tojo Ranaivoarimanana. Ka dia tongava maro ary fa sady hidera an'Andriamanitra ianao no handray vavaka sy tsodrano mahery avy amin'ny mpanompon'Andriamanitra Tojo Ranaivoarimanana mivady amin'io fotoana lehibe io. Tadidio ary alahady fahavalon'ny volana martsa amin'ny 9 ora sy amin'ny 2 ora ao amin'ny Gymnase Couvert Mahamasina. Ka dia any izany ny fotoana e!